Be loatra N BUK. Akory akory e! Eto am-pototry ny maika androany hampiakatra ny lantom-peo. Tsetsatsetsa tsy avy inspiraka fa ty anatin'ny fo. Fa zava-dehibe ny miaina misy namana. Andraikina ny itokisana izazoana fiadanana. Ary rehefa namana dia tsy mba manavaka foko. 4000 mi daholo tsika anaty Facebook. Mizara ny matra sy ny masaka eny an-dalabe. Tsikitsiky, hafaliana, hadalana be. Mety misy ny cause namanareo tsolam-body. Tsy manary, tsy mamadika dia tsolako. Ekena, mety misy ny hadisoana vita indraindray. Fa ny pôty akama tsy manary anaty sangay. Be reo sanginay, mitohy foana izany na misy aza ny hanitsoka. Ah, MC Painga tsy miala am-pôty 306 BUK. 306 BUK. Havana sa namana, rehefa ory ve sa rehefa manana? Tsy faditra io nefa koa tsy adidy, impiry ianao mba natadidy? Tsy natao hatery anie ny finamanana f'efa safidy. Havana sa namana, rehefa ory ve sa rehefa manana? Tsy faditra io nefa koa tsy adidy, impiry ianao mba natadidy? Tsy natao hatery anie ny finamanana f'efa safidy. Ah. Teny amin'ny lalan'ny eny, teny amin'ny tanànako teny, nahitako ireo akamako ireo hatramin'ny mbola kely. Tsy nifankafoy, tsy mba nadihady, niaritra amin'ny mafy na dia maro ary ireo sazy, na tamin'ny mbola mpidikona amin'izao kilady. Niaraka namindra, niaraka nitombo saina, nifanome korazy rehefa nisy ny adin-tsaina. Zany ho an'ny namako, zany ho an'ny akamako, ankoatra fianakams sady ireo no mba fananako. Niaraka nitelina ny mamy, tao koa ny mafaitra, rehefa misy fahoriana dia efa zany koa ny vonjy taitra. Yeah, eny amin'ny PR miaraka amin'ny tatasika, iny misy sipa miaraka amin'ny sikasika, miaraka mifaly rehefa nisy ho an'ny fety, nanarina ny lavo rehefa nisy ny taraiky. Havana sa namana, rehefa ory ve sa rehefa manana? Tsy fantatra io nefa koa tsy adidy, impiry ianao mba natadidy? Tsy natao hatery anie ny finamanana f'efa safidy. Yeah, havana sa namana, rehefa ory ve sa rehefa manana? Tsy fantatra io nefa koa tsy adidy, impiry ianao mba natadidy? Tsy natao hatery anie ny finamanana f'efa safidy. Mbola vory saina, efa mila namana, jery manodidina, ila toro lalana. Tsy naka lavitra fa natodiko ny masoko, teny amin'ny lalan'ely no analahako ny namako, ny akamako, natolotro ny tanako. Fa maro ireo nanary namana eo foana na salama na marary, isan'andro nampiseho mibaribary hoe tsika indray mandramaty tsy mba hifanary. Maro ny haditrana, maro ny hadalana, ireo teny ratsy kely sy ireo fandikan-dalàna. Maro ny efa hita, maro ny efa vita, voaenjiky ny fiarahamonina eo sy ny sisa sy ny sisa. Maka hery rehefa anaty fahoriana, miara-paly indray rehefa anaty fifaliana. Isan'andro ny Tompo foana famatorana, isan'andro ny Tompo foana ny fifamatorantsika. Havana sa namana, rehefa ory ve sa rehefa manana? Tsy faditra io nefa koa tsy adidy, impiry ianao mba natadidy? Tsy natao an-tery anie ny finamanana f'efa safidy. Havana sa namana, rehefa ory ve sa rehefa manana? Tsy faditra io nefa koa tsy adidy, impiry ianao mba natadidy? Tsy natao an-tery anie ny finamanana f'efa safidy. Terotra N, BUK, tsy natao an-tery f'efa safidy. MC Prince, Pickle, Ahmadinejad, Lato, Tor DJ, Sets, Lost, Clag, Bex, Tratray, Donchi, Lena, Kim, Babayou, Radoul, Romantic, sy ireo maro tsy voatanisa, akamanay rangahy lisany e, yes I, big up be. Zay le namana.